Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Voady masina. Nosoratan'i RS Zita. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Arivony. Nofy. Zoma Mirindra. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Benja. Manao ahoana ianao? Fa taiza foana ianao? Amin'izay rehefa mandeha dia mamono finday foana? Miasa aho fa tokony ho aiza indray moa e? Izany? Ee, nalefan'ny tale nanao iraka tany ambanivohitra aho. Efa tamin'ny roa maraina vao tafaverina. Ry zalahy aza mbola tavela any fa fantatro loatra ny tebitebinareo dia izay no nodiako aloha. Mba tampoka koa izy izany ka! Aiza ve dia tsy nisy na dia fotoana ampandrenesanao ahy akory aza? Tena miala tsiny akia, ny. Sady tato ato toa ianao foana no alefan'ilay lehibe anareo manao mission. Tena niova mihitsy iny tale anareo iny raha izany a! Dia ohatran'ny hoe tsy misy mpiasa hafa ery ao. Amin'izay lasa mampody alina foana koa. Ka tsy dia ananany fahatokisana loatra hono ireo mpiara-miasa amiko ireo e. Hay moa! Gaga aho mantsy ko. Sa niova iny talehanareo tsotra kely iny? Aa. Mbola Monsieur Barijaona foana ny talenay ka. Fa aleo aloha akia andro a. Janona aloha ianao e. Ka tena. Fa manomboka oviana moa izany izay mianakavy nifahananao lalitra tato e? A? Fanifahanako lalitra ahoana moa e? Tsory amiko ry Benja hoe taiza marina ianao a! Niasa aho a! Ka niasa taiza? Ka efa nambarako teo nge izany e! Tany ambanivohitra aho a! Hum! Fa naninona loatra ianao no dia manao ohatran'izao amiko e! Aminay menakavy! Bodo a! Tany amin'ity nolazainao fa any am-piasana anao aho tamin'ny maraina, ary nambaran'ilay nolazainao fa talehanareo tamiko teo koa fa efa ho iray taona latsaka ianao no voaroaka tao amin'ny orinasan'zareo noho ny fanapahan'asa matetika amin'ny antony tsy dia mazava. Raha tsy mino ianao dia iny vakio. Mifona malala. Tsy fantatro intsony hoe mankaiza foana izany ianao milaza fa mandeha sy mandeha ary handeha hiasa isan'andro lava izao. Ny tena marina akia dia tsy sahy ny hilaza an-dry an'izany e. Tsy miasa intsony tokoa aho fa manao aferana tany izao no ataoko. Aferana tany ahoana e? Izany hoe mividy tany amin'ny vidiny mba antonony aho dia mivarotra an'iny amin'ny vidiny misy tombony indray avy eo. Ka tokony nolazainao tamiko izany na dia izany ary e! Vadinao ange aho e! Ka natahotra ange akia fa sao dia tsy avelanao hanao an'izany e! Ny lainga nanaronanao ahy hatramin'izay no tena tsy tiako e! Ny zavatra halako indrindra dia ny fanafenana ny marina amin'ny lainga tsara lahatra. Mifona akia, efa ny marina izany nambarako taminao izany. Aiza intsony koa moa no hinoako ny fahamarinan'izany? Eny e! Fantatro fa tsy hino izay lazaiko intsony ry noho izany heloka bevava nataoko izany saingy afaka manaporofo an'izany amin'ny alalan'ireo taratasy tany ao amiko aho. Fa izay aloha fa andro vetivety aho e! Oay, tena may izany laoka izany marina. Variana tamin'ity sasalambo ity loatra koa. Oh, ay, ary kay moa ramose koa toa mbola tsy lasa. Sady ohatran'ny misy olona miresaka aminy ao an'efitra ao izany. Misy vahiny angamba. Andriamanitro ô, fa inona hono izany resak'i zareo izany e? Ah, zay fa mahazo mandeha amizay lahy e. Mialy? Ah, ah, ramose? Fa maneno eto moa ianao? Dia nanomboka oviana indray ity mihaino resaka ity? Ah, ramose ah, ka tsy izany ramose fa... Sao dia heverinao fa zazakely ary aho ka tsy mahalala fa nihaino resaka teo ianao? Ary mino aho fa tsy nisy niafina taminao avokoa izay resakay teo ah. Allô? Miverena aty aloha lahy e! Ah, aleo aloha ramose handefa may ao izay ilay laoka. Tsy mahazo mihetsika eo intsony ianao. Ary avia aty! Ramose? Fa ataonao inona e? Aa! Aa! Sady avelao aho ka! Ahoana tompoko? Io ilay tsy tonga dia bateau dia eto mankaty ah! Haingana lahy! Avelao aho za! Avelao aho e! ary izany ataon'i Mialy izany e? Jereo fa feno rano ny bassin. Ary nankaiza moa ity izy no mandeha ho azy eo io rano io? Mialy a! Mialy a! Dry. Ary toa tsy ato akory nefa ny varavarana tsy misy mihidy. Mialy a! Tena ohatran'ny tsy misy olona akory ange ato an-trano e! Fa nankaiza ary ity izy? Inona koa izany fofona izany? Hay! Tena niloaka izany kely izany. Sao dia nivoaka nividy zavatra na naka azy tara izy. Nefa dia maninona no natanatana ohatran'izao ny trano? Hum. Andraso mihitsy aloha antsoina ka. Tena maty ny findainy. Mialy ah! Andriamanitro ô! Fa ahoana izao e? Fa aiza ary izany toerana misy azy izany e? Tena tsy olona ahy reto. Tsy diso mihitsy ny ahiahiko fa tena tsy olona ahy mihitsy ny Benjy. Humm! Dia ahoana akia mialy kely ka? Tonga soa aty amin'ny vary tsy mifody aloha e! Hahahaha! Elah tsy vanona ianao e! Jiolahy mampihorohoro sady mpamono olona. Efa fantapantatro ihany ange fa ianao ilay mpamono olona malaza be ifampitadiavana io e! Tena mahay maminany kosa ndry ka! Za mihitsy no izy hahahaha! Ary aza mieritreritra ny hasambotra azy zany ee! Fa zao aloha a! Hahita ny hadalan'izany mpamono olona izany ianao androany. Avia ianao aty! Fa, fa ataonao inona aho e? Manatona moramora fotsiny e! Esy aho e ry Mialy e! Tsy naleon-dry ve nandray an'ireny zavatra be dia be sy ny vola be saika omeko an-dry ireny toy izay ohatran'izao? Oh! Fa tsy maninona e! Izaho an mantsy an mahazo gratuit! Tena biby fa tsy olona! Tsy matahotra an'Andriamanitra! Mba manana mari-pahaizana ambony ihany nefa dia toe-tsaina mirefarefa amin'ny tany! Tsy mandaitra amiko intsony izany e! Ary aza be menomenona intsony fa efa eto am-pelatanako ndry izao. Hay! Kay! Ary aza be fanoherana fa ampifandimbiasiko amin'ireo bandy eo ambadika ireo io a! Dia miteny aho izay. Araho moramora fotsiny izay lazaiko. Miala ianao e! Kay! Vonjeo e! Vonjeo! Hisafidy ny tsara? Safidio ny saosy soja light na dark Red River Bridge. Orange, Eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Voady masina. Nosoratan'i RS Zita. Iharimampionona. Christophe Rabearimanana. Arivony. Nofy. Zoma amin'ny rinda. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Mbola hitohy.